Ampitomboina ho aminareo hatrany, ry havako, ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Amena. Andeha araka hivavaka isika toy ny fanaontsika isa-maraina. Amin'ny maraina tahaka an'izao, ry Tompo Rainay izay any an-danitra, indrindra amin'ny fiandohan'ny andro izay omenao anay, dia tianay hatrany ny misaotra Anao, mankasitraka Anao, mankalaza sy manome voninahitra Anao, ary indrindra indrindra Tompo, manakina ny fiainanay Ray manontolo ho eo am-pelatananao. Amin'ny anaran'i Jesoa, Amena. Misaotra ny Tompo ary isika ry havako fa mifarana sahady ny herinandro. Ny sabotsy toy izao no hiomanantsika fo sy saina amam-panahy fa hivavaka, andeha hiangona isika rahampitso. Raha ny voalahatra ao anatin'ny perikopa ary dia anisan'ny soratra masina hovakiana mba hotoriana rahampitso ny Jeremia toko voalohany, andininy fahasivy sy ny fahafolo. Andeha hovakiana amin'ny anaran'i Jesoa izany. Dia naninjitra ny tanan'i Jehovah ka nanendry ny vavako, ary hoy Jehovah tamiko, Indro, efa nataoko ao am-bavanao ny teniko, ary indro Aho manendry anao izao andro anio izao hanam-pahefana amin'ny firenena sy ny fanjakana, hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana ary hanorina sy hamboly. Amena. Nantsoina hanam-pahefana, hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana ny ota sy izay rehetra tsy ankasitrahan'Andriamanitra ny mpino, ary hanorina sy hamboly ny sitrapony eto amin'izao tontolo izao. Eny, handrodana ny fanjakan'i Satana koa, izany no antom-pisiantsika ry havako, ary hanorina ny fanjakan'Andriamanitra miaraka amin'i Jesoa Kristy. Enga anie ry havana, Ho tsaroantsika ary fa zava-dehibe izany antso izany. Enga anie mba hivavaka isika hahatanteraka an'izany amintsika tsirairay avy ary indrindra eo amin'ny firenena. Dia tsaroana mihitsy koa ny firenentsika dia Madagasikara sy ny Malagasy izany. Rahampitso ho antsika eto amin'ny FKMA dia handeha hamangy fiangonana any Abrebi Jacquesville isika. Ho an'izay efa nisoratra anarana ry havako dia amin'ny 7 ora maraina tsy diso no fiaingantsika, miaraka daholo. Noho izany dia tsy misy ny fanompoam-pivavahana ao amin'ny plateau ho antsika Malagasy rahampitso. Samy mivavaka ho amin'izany ary isika rehetra ry havako mba ho tantanan'ny Tompo, mba ho arovana ka ho tanteraka soamantsara ny famangiana ny Fiangonana. Dia an'Andriamanitra rery ny voninahitra amin'izany rehetra izany. Amen. Vavaka ary isika. Misaotra Anao izay Tompo ô fa nomenao fahefana ary mba handrodana ny asan'i satana rehetra fa hanorina kosa ny fanjakanao. Eto amin'ity Côte d'Ivoire ity no misy anay, tantany Sivimbimy vao tanteraka izany. Nefa dia tsaroanay koa indrindra indrindra Tompo Madagasikara sy ny Malagasy. Enga anie Tompo ô mba ho tanteraka ao koa ny hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana ny asan'i satana rehetra fa hanorina kosa indray hamboly ny sitraponao ny fanjakanao eo amin'ny tanindrazanay dia irinay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany. Eto ary izay dia mivavaka koa Tompo satria mikasa andeha hamangy fiangonana any Brebis, lavitra ny lalana, ovy ny mpianakavin'ny finoana eny an-dalana, arovy mba ho tonga soamatsara any, dia mba ho vita soamatsara ka hampahery ny fiangonana any ary hampitombo finoanay koa ny fandehanana any Tompo. Arovy ny tsirairay avy ary mipetrakay aminao koa izay rehetra mbola atao na ho an'ny afaka andeha na ny tsy ho afaka, enga anie mba samy ho afaka hanompo anao daholo izay amin'ny alahady izao. Dia irinay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa izany, Amen. Ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesoa, Amen.